Very ulmanga ni kantu malagasy no dimandry omaliana mantsinoro ao amin'ny tarika volasinoro rehefa niady tamin'ny aretina tao anatin'ny volana maromaro izay volana voavy sy tsirira kotoarzon atana silula isao siana Nodimandry teo amin'ny fahavalo-bempolo taona nomaly alina tamin'ny sivora latsaka fahefany, tao hatran'ny tsimamasiny noro, ao amin'ny tarika volasinoro. Araka nambarany indriny, zanaka lahiny noro, dia vokatry ny aretina omamiadana izay efa nikikazo tao anatin'ny herintaona noho ny tarika izao fahafatesan'ny noro izao. Ny zava-nitranga ny tarika ny fahafatesana dia ny aretina nitaizana azy, izay ny tena nahafoana azy. Sy efa fantatry ny olon-drehetra ialana moa satria efa nanaovana tolotanana izy momba an'izay tamin'ny teraka ny 23 oktobra 2017 serivy ranoro very eugenie na inovo nanomboka teo amin'ny 50 taonana izy no niry tao amin'ny tarika ray lovy ny alohany nananganana izy mirahavavy ny tarika volasinoro andrarezin'ny kanto malagasy ny tarika volasinoro ary tsy maintsy izy ny mpandidy azy ireo araka nambarany zanany efa misy volasinoro any ny zanaky vola vavy matoa dia ny zanaky noro vavy matoa efa nanaraka amin'ny namanay ny volasinoro hatramin'izay izy manao koriste zany zareo a dia avy eo a nanaraka mamana ny lasy vola dia nanaraka mama ihany izy manaraka noro zany ny ray eto amin'zareo dia vola nanao ny vola zanaky vola vola ihany koa fiantsoana azy bao zany moa zany tena lalan'ny olona azy akehitriny izay dia no tsy narary moa mama dia tsy nihira tsondry fa tokony izy ireo naifaka izy fa koa izy fa tsy maintsy ny safidy anankiray aloha tamin'ny mama ilay mbola afaka nihirany tokana zany hoe afaka asolo ny vola izy ho asolo ny vola dia vola zanaky vola bao zanaky vola zany no tsy ho toerana ny vola tamin'izay fotoanazany ary ny solo aloha akehitriny mbola tsy dia tena fantatra aloha fiaingany ka izy a aminay pretapo na ampretapo na kosinkosinanay mampalahelo ary nanaitra ny fahalavony noro hoy ny minisitry ny kolontsaina ely arabely manatsoa tamin'ny antsotarobi izay ny fanaovana taminy tsy lay filaza ary tena andrarezin'ny kanto malagasy ny tarika volasinoro ny minisitra antony izay nambara minisitra fa nisalorana ny noro ny fiandohany ity taona 2023 ity ny commandeur de l'ordre des arts et de la culture ny alahady 30 desambra ao avy izao no ametrahana ny nofo mangatsika ny noro any fasandrazany Kamuri, darahani lumanu.